ka eto zany a tsara no ahafantarany rehetra fa mbola tsy nanao an'izay mpamoaka zay ny tenako a dia efa niroso zany a ny ben'ny tanàna Mahajanga telopolo minitra tao aoriana n'ilay publication nataoko a mitondra fanazavana mazava fa nefa kosa tsy ampy. Ahoana moa no afahako milaza fa mazava ny fanazavana no ety ben'ny tanàna moa zany a efa hitatsika fantatsika ny fomba fanaony rehefa misy zavatra tao zany a dia tsy maintsy a mijoue sentiment foana izy na hoe enjena na ankaratsiana rehefa misy zavatra tao kanefa ny mangarahara no mahatongay no teny an'izao a satria volam-bahoaka io a fananany vahoaka Mahajanga io a madiodio ka noho izany a sarotiny aho a maha piaro azy izy ireo a ary koa maha solotena n'izy ireo. Nanazava nitondra fanazavana ny ben'ny tanàna Mahajanga manodidina an'io a somme 13 milliards 600 FMG io zay a lazainy mazava fa tsy manana an'izany a ny commune urbaine Mahajanga tsy manana capacité n'izany nefa eo ankilany ihany a ny ben'ny tanàna nitondra fanazavana fa manana budget général manodidina ny 8 milliards d'ariary na 40 milliards FMG ny commune urbaine Mahajanga. Ohatrohatran'izao ny fomba nanazavany ben'ny tanàna an'izay zavatra zay. Ny karaha mampiasa ho izy mandeha any amin'ny 560 ny piasany commune ary 300 millions d'ariary isam-bolana no karaman'izy ireo zany hoe 1,5 milliard FMG isam-bolana. Raha anatin'ny taona ray zany io a mamoaka eo amin'ny 18 milliards FMG. Samy mandray antsoratsa isika rehetra tsirairay a dia eo a manaraka atsika dia rehefa avy eo a manao a note miaraka. Dia fako koa zany anisany andaniana vola be ao amin'ny commune zay a 80 millions d'ariary par mois dia ao anatiny taona ray zany zay a dia manome 4 milliards 800 millions FMG. Dia raha totalina zany io a vola zay a miainga amin'ny budget général io a rehefa akana ny karamany piasa ao anatin'ny taona ray sy ny fandrofana fako ao anatin'ny taona anankiray a dia manome 22 milliards 800 millions FMG. 22 milliards 800 millions FMG. Tsika zany a miainga amin'izay a amin'ilay a somme zay a teneniko zay zany rehefa tambatra zay budget général zay rehefa nesorana andreo a fako sy karamany piasa dia misy restant zany a 17 milliards 200 millions FMG. Ka fanontaniana mipetraka eto Andriamatoa ben'ny tanàna anao io nilaza fa aiza anao nanatsika an'izany vola zany commune tsy manana an'izany nefa mbola misy 17 milliards 200 millions FMG. Ny vola zay niresahiko teo zany a any amin'ny 13 milliards 600 millions FMG et quelques. Ho tonga moa kontsika nazava an'ity zavatra ty zay tsy nitondrany ben'ny tanàna fanazavana ary nialany tanteraka ary zay no mila ampahafantarina ny vahoaka amin'ny Mahajanga mba tsy ho tompotrano miono isika amin'ny zavatra rehetra mandeha amin'io tanàna io, indrindra ny famoam-bola, indrindra ny fanananao tokony mahasarotiny anao fa tsy hoe rehefa roso le zavatra zany dia mitehaka anao tsy fantatra hoe avy aiza ty manara-dalàna sa tsy manara-dalàna fa dia mihinanam-bolony fotsiny dia lalaovina amin'ny resaka sentiment sy ny fanatanterahana fanaovana an'ireto communication zay diso tafahoatra ka mamery antsika ao anatin'ny fahafantarana ny zava-misy marina. Zaho fandeha n'io vola 13 milliards 600 millions FMG io. Misy any plan de passation des marchés pour l'année 2025 zany hoe misy eo amin'ny 31 marché zany zay ressource propre interne ny commune zany no amoahana n'io vola io zany hoe misy vola ny commune madiodio restant io amin'ilay budget général ka
io dia mizara zany izy io, misy ny fourniture, misy ny travaux, misy ihany koa ireo prestation de service. Document no resahantsika eto a, document no ifampiresahantsika eto. Misy 31 marché zany, misy ny consultation prix ouverte, misy mbola anatiny appel d'offre ouvert, misy ihany koa ireo consultation de prix ouverte zany makasika an'ireo achat zay atao amin'ireo 31 marché zay tsy honoresahiny be ny tanàna rehefa nitondra fanazavana izy. Akory moa ny tsy agaga zany amin'ny masolom-bavam-bahoaka ny taratasy ampelatanantsika eto dia mazava ny zavatra lazainy akatsika ohatra amin'ireo 31 marché reo. Ohatra alaitsika zany travaux de réhabilitation des jardins et construction des jets d'eau dans la ville de Mahajanga. Fantatra nareo tsara fa misy jardin namboarina amin'le fifaninanana amin'ny tanàna madio de misy an'ireny fandokona an'ireny village sy ny fanaovana jet d'eau. Hoazavay koa antsipiriany makasika azy io. Atsika zany tsy nahalala mihitsy ny hoe fanjakana me nanome vola tamin'izy io sa nisy ny mpiara-mombonantoka tao anatin'io sa volan'ny commune madiodio no anaovana an'io jardin io sy ny jet d'eau. Tsisy nahalala an'izany tsika raha tsy ny document ampelatanantsika no ahafahantsika namantatra an'izany. Tsisy nahalala an'izany na nyray amintsika. Inona nefa zavatra misy mbola tafiditra ao anatiny appel d'offre ouvert io resaka jet d'eau sy jardin reo. Zany hoe zao mbola tsy vita zany ny attribution na marché makasika an'io resaka jet d'eau io. Hoazavaiko aminareo zay. Rehefa misy zany marché public dia tsy maintsy misy ny lancement zany atao ho an'ireo olona intéressé zany amin'ny marché na resaka fanamboarana zavatra anankiray. Mety ho entreprise maromaro, mety ho société maromaro mifaninana. De rehefa avy eo misy ny date ouverture na pli ho fantatra zany reto daholo ny olona zay mifaninana ary miafara amin'ny resaka attribution na fahazahoana an'le marché. Misy date tsy maintsy ajaina ao anatin'ny marché public zany makasika an'ireo zavatra anankitelo reo: ny lancement, ouverture des plis ary koa ny attribution des marchés. De rehefa avy eo zany zay vao mipetraka zany fahazahoana fanatanterahana n'io asa io. Nefa rehefa nandeha makasika n'io resaka jet d'eau io ny lancement zany 15 juin 2025, 15 mai azafady 2025. Une date d'ouverture des plis zany 30 juin 2025, 30 mai azafady 2025. De nefa ny date d'attribution ato zany 4 juin 2025. Zany hoe à partir ny 4 juin zany vao tena manomboka io asana resaka fanaovana jet d'eau io. Asa azotsika tsara fandehany. Ahoana nefa ny agagatsika le 7 juin zany efa nakasary eo jiaby olo aby. Vita malaky le asaka. Nefa tokony manomboka amin'ny date le 4 juin ny asa, le 7 juin vita. Azonareo ny fandehany. Nefa mitentina any amin'ny 2 milliards FMG io fanaovana jardin sy ny jet d'eau io. Raha ohatra ka resaka prix initial estimatif no resahintsika, fa raha ohatra ka nouveau zafady raha ohatra ka resaka nouveau montant estimatif zany izy mandeha amin'ny 2 milliards 500 zany ny jardin sy ny jet d'eau. Ny fanontaniana apetraka atsika amin'ny ben'ny tanàna
sy ny ireo mpiara-miasa aminy dia tsotra. Ahoana makasika an'io marché na jet d'eau sy jardin io? Oviana ny tokony anaovana an'io? Iza no nahazo an'io marché io? Oviana ny date de réception izy io? Volaniza nanaovana an'io? Ny voarakitra ato zany amin'ny financement zany dia ny fond RPI azafady, ny RPI moa zany ressources propres internes, zany hoe volan'ny commune madiodio zany anaovantsika andreo projet reo. De jereonareo ny vaovao nivoaka tamin'ny 7 juin zay ben'ny tanàna laza nanome fisaorana ireo mpiara-mombonantoka rehetrarehetra zay nandray anjara tamin'ny fanaovana jardin sy ny fandokonan'ireo boro sy ny fahavitany jet d'eau-tsika. Nisy ve ny appel au don tao amin'ny commune urbaine Mahajanga, nampahafantarina ny voaka ny Mahajanga ve zany, nampahafantarina andreo conseil municipal ve zany? Zaho aloha tsy nafantatra treto ary mbola namafisiny ao anatin'ny vaovao fa hotazomina ho tsiambaratelo makasika an'izany. Ka fanontaniana mipetraka eto dia zao, rehefa tonga io vola io, satria raha ny fahazahoako azy zany ireto le tsy paipaika natao sy ny mpiara-mombonantoka ny partenariat no nahavitana an'ireo asa reo. Ka le volan'ny commune madiodio zay mitentina 2 milliards na 2 milliards 500 FMG zany mandeha aiza rehefa aveo, voahaja ave ny procédure. Zay no apetraka amin'ny ngay ben'ny tanàna dia antsara ny mamaly an'izay. Fa tsy dia tsara zany ny manendrikendrika avy hatrany hoe manelitsao zahay, manaratsy zahay, manenjika izahay, fa ny mahasarotinay mahasarotinanay dia ny resaka volam-bahoaka ampiasaina amin'ny fomba tsy mazava. Zay no nanazavako azy teo fa mbola hakaka anankiray koa tsika. Zany hoe raha atao banky tokana zany makasika an'izay fanazavana zay nataoko teo zay zany ny asa efa vita nefa tsy fantatra iza ny nanao azy, volaniza, société iza, oviana nanomboka, oviana ny vita, volam-panjaka. Resaka marché public ny resaka eto misy procédure tsy maintsy ajainao an-tanatohatra zay vao afaka manatanteraka asanao. Ka le asa zao vita nefa asa tokony vola hanomboka. Dia mandeha aiza zany ny vola rehefa mivoaka rehefa aveo? Sa averina amin'ireo donateur reo? Averina mena vola reo donateur reo arakaraky ny vola zay nalaina tamindreo? Zay zany ny ka anankiray. Misy eo amin'ny 31 marché izy ty. Faharoa ihany no avoakako eto dia mba hafantaranareo avoaka amin'ny Mahajanga fa zay le zavatra tsy mazava ao ilana fanazavana amin'ny tompon'andraikitra. Faharoa, resaka fourniture izy ty. Misy ny resaka fourniture et livraison des pièces d'entretien des véhicules administratifs pour la commune urbaine de Mahajanga. Miss Mercedes-Benz anankiray, Mercedes-Benz faharoa, Forlon, Dong, Scania, Renault fourgon, Dongfeng, Renault, Hino, Hyundai Tucson, des vedettes rapide. Zany hoe misy 240 zany reo fourniture reo zay mitentina any amin'ny 330 millions 400 millions FMG, zany hoe any amin'ny 1 milliard 650 millions FMG zany raha tombanitsika zay vola zay. Nefa mbola appel d'offre ouvert koa io. Zany hoe à partir ny 10 juin 2025 zany vao fantatra ny olona zany nahazo an'io marché. Akory moa ny agagako fa nahita fa hoe tsy ampy an'mbola na ben'ny tanàna nahavita nampandeha fiara anakefatra zay tsy nandeha ho izy. Ka mangarahara ve fa hitatsika an'izay zavatra zay any amin'ny 10 juin 2025 zany hoe amin'le 10 tamin'ity volana ty zany no tokony nanomboka ny fikojakojana andreo fiara reo. Zay vao nanomboka le asa nefa fa vita sahady dia mbola miteny any ben'ny tanàna amin'io vidéo rehefa nanolotra an'io fiara isorana ny mpiara-mombonantoka, isorana ireo zay nanampy nefa mbola financement RPI izy ato na ressources propres internes ny commune, volan'ny commune madiodio no ikojakojana andreo fiara reo nefa anao misaotra ny mpiara-mombonantoka. Izy ary nahazo an'io marché.
question mipetraka mila valiny zany andriamatoa be ny tanàna fa aza lalovina amin'ny alalan'ny sentiment ny fanazavana atao rehefa manazava amin'ireo vahoakatsika amin'olona zay hoentitsika tsara ny fanaovana asa malaky fa nefa tsy maintsy ajaina amin'ny procédure zay zao enjehinareo amin'ny resaka siady hoe député afakandro nanao fampanantenana poakaty anao lalana any poto mainty tsy vita hatreto fitainy ny vahoaka ny ambondrona za tsy mahasaky an'izany monsieur le maire zany anjaran'ilay entreprise satria misy ny appel d'offre tsy maintsy ajaina izany resaka procédure-na raha marché public zany miandry ny fotoana mampety azy any amin'ny volana jolay zany amin'ny voalohany volana jolay mandeha fanamboarana ny lalana poto mainty zay nilazainareo fa za tsy afaka anao ohatra ny tia ataonareo ty tsy fantako hoe ahoana moa ny fahitany bianco na paky an'izao zavatra zao fa tsy maintsy amitaninandreo zao zavatra zao hoe sa misy any procédure natokana ho an'ny be ny tanàna afaka manao midépasser ny resaka procédure na marché public sa misy natokana hoe misy be ny tanàna afaka manao anio na misy tompona ndraiky mpanjakana afaka midépasser andreo lamina zay efa narindrareo manodidina an'izay zany zavatra zay azavaiko eto misy 31 marché izy io fa tsy ho vitatsika idétail azy amin'ity fandarana ty fa kosa tsy maintsy anara-masotsika satria be ny réalisation zay milomay miazakazaka nefa mbola tsy mandeha ny appel d'offre mbola tsy misy ny fahazahoany ireo société na entreprise tokony antanteraka andreo asa reo zany hoe tsy mirindra tsy mazava ny fomba handaniana andreo resaka vola zay nolazaiko tao zay zany hoe tsy resaka fanodikodinana eto araka ny aparitaka hoe manodikodim-bola be ny tanàna ndraiky ny tsy hany le izy fa tsy miresahinao monsieur le maire makasika ny resaka passation de marché année 2025 zany hoe ny fandanim-bola io mitovy amin'ny lefi foana io ny solombavamboaka rehetrarehetra dia mahazo any loi de finance initiale iny tokony mahazo an'io koa ny conseillernareo ary tokony fantany voaka ny majanga ireo projet kely eny zany 31 projet zany zay mitentina zay no nakako an'io raha ohatra ka montant estimatif initial zany no atambatra zany mamoaka an'io 13 milliards 600 millions FMG io tsy vola hoe tsy zakan'ny commune zany anatin'ny budgetnareo monsieur le maire sarotra miteny an'izany fa maninona ny tsoresahana fa maninona ny asa no atao tandrametaka atao fotsiny dia tsy misy fanambarana tsy mazava tsy ajaina le procédure ka miverina aminao zay monsieur le maire mila fanazavana mazava ny voaka majanga zay soloako tena eto aza atao fatao ny manao zavatra tsy mangarahara na manao zavatra miafina na zavatra tsy ampafantarina ny vahoaka fa atao fotsiny le zavatra zany dia samy miala samy mandeha samy mitady dia rehefa avy eo nefa le vola zany tsy mandeha amin'ny tokony andehanany zany neny be debe raha volany resaka tao fotsiny 2 milliards 500 dia ny anankiray 1 milliard 650 millions nefa olona nanampy anareo na avitanareo nio asa io mbola tsy volan'ny commune nefa zay vola mandeha milliards zay zany fa avitatsika manao projet hafa fa afaka manao lalana atsika manao lalana pavé mametraka fanazavana eny anivon'ny fokotany eny zany ro ilaitsika zany no atao hoe fampandrosoana rehefa vitatsika mitantana n'io tanàna io na tsy manampy fanjakana foibe mavita zavatra atsika fa raha ohatra ka fitondrana kaboraraka na tsy misy mangarahara ohatran'io dia mazava ho azy teo ihany ny teo isantaona atsika ndoko village isantaona atsika ndoko boro dia eo tsika zany angala vola amin'ireo mpiaramombonantoka satria fantako ange zay mahatonga anareo olona rehetrarehetra mioccupé trottoir mioccupé arabe dia arakaraka an'izay no andeha angalanareo vola reo olo reo dia tsy mahasaky ireo tsy maintsy manome anareo ny olona rehetrarehetra mpampiasa trottoir mioccupé trottoir maka lalana ivarotana zay zavatra zany tsy afaka ialana zany misy ao amajanga ary zay manimba ny urbanisme am'izao fotoana zao ao amajanga satria ny olona rehetrarehetra mioccupé an'izay trottoir zay dia zay no ataonareo hoe mpiaramombonantoka hoaiza no avy ny tanànatsika raha ohatra ka ohatran'izao ny fomba hitantanantsika ny tanànany majanga io zahay fidimbahoaka zay moa zany mahasamby hafa atsika hoe zaho ny fidimbahoaka isolotena azy ireo hiaro azy ireo ary hampafantatra andreo ny zavatra zay tena manjoandreo ny fanambakana zay manjoandreo tsy maintsy hampafantariko andreo misy engagement zao mivoaka majanga satria mifidindreo lazainao fa za manaratsy anao tsy mitovy ny engagementsika monsieur le maire satria anao ny terena ny nampalany anao teo ary
manana engagement anao amin'olo zay nampandany anao fa tsy mivoaka amin'ny mahajanga. Tsisy olo tsy mahafantatra an'izany monsieur le maire. Ary ho proveko aminareo fa reto karazana bulletin précoché nampalany anao monsieur le maire. Jerevonareo tsara io. Jerevonareo tsara io. Maro mandeha agnarivony amiko ato ny bulletin précoché nao tamin'ny élection zay nampalany anao teo. Ka tsy anao mihitsy no eto amin'ny lesona ny afaka amin'ny Christian hoe zaho dia mpitary vato vilambava. Tsy marina zany monsieur le maire. Angambany raha fitiavako an'io tanàna io hitanareo. Fa nampigadra anakay fitiavako ny tanàna Mahajanga. Fijoroako tsy apotika an'io tanànatsika io. Fa nareo no mezaka manimba an'io tanàna io amin'izay azonareo atao amin'ny tombontsoanareo manokana. Fa zahay miady hatramin'ny farany hanatsarana an'io tanàna io, hanasoavana an'io tanàna Mahajanga io mba tsy homena mitahatsika amin'ny faritra hafa. Ilaina ny fanaovana asa madio, asa zay mangarahara hitany rehetra hoe ohatran'izao ny fitantanana ny tanàna. Manarakaraka an'izay ajanona ny provocation monsieur le maire. Betsaka ny zavatra ataonareo hoahy amin'ny masolom-bavam-bahoaka zay misedra fanenjehana ataonareo amin'ny haino aman-jery ataonareo nefa zahay tsy manana droit de réponse. Lazainareo zay teo lazainareo hoe mpanelitra mpandainga mampikorota ny fiarahamonina ny zanaky Mahajanga. Aoka zava monsieur le maire, raha ohatra ka fiarahamonina zay iarahantsika ifampiaro ifanakona amin'ny zavatra tsy manjary, za tsy mila fiarahamonina ohatran'izany. Tazominareo le fiarahamonina nareo. Raha izay no tadiavin'ny zanaky Mahajanga lazainao dia ataovinareo ny fiarahamonina nareo. Fa tsika eto fampandrosoana no faninanana fa tokony mipetraka amin'ny resaka fifanajana ny zavatra rehetra. Ary ny tsikera ataonay izy nazavaiko aminao document iny ary tsy afaka mamorona ny tenako. Atsahatra resaka incitation à la haine hoe ty mpiavy, ty vahiny, ty zanatany. Solombavambaoka ny tenako eto miteny zanaka malagasy ary zanaky Mahajanga. Tsy mihety sakalava zanaky Mahajanga dikan'izany. Tsy mpiavy ary na mpiavy malagasy fa ajanony io resaka hoe Melaky, Maintrano, Sofia, Danamody Maintrano, député Adala, mikarama olo nareo anao zay zavatra zay. Hanaratsy no painareo zao. Nataonareo Adala zao, nataonareo Adala député Amady. Donc tsy mendrika zany samy zanaky Mahajanga tsika ary fampandrosoana ny tanànatsika ny tokony katsaitsika. Samy manana ny faritany ny tsirairay fa ny malagasy tompo Madagasikara tsy tokony ifandroaka amin'ny tany ny malagasy. Tenin'olo kendry zay. Firaisan-kinatsika ao anatin'ny fahasamihafana na tsy fitoviana loko amin'ny politika dia ny fampandrosoana ny tanànatsika no katsaitsika. Hevitra tsy mitovy fa kosa fampandrosoana ny tanàna io no tadiavintsika. Ka eto manainganareo rehetrarehetra zay mpifaninana eto ao amin'ny tanàna Mahajanga, politika fampandrosoana no andrasatsika. Aoka tsika samby hosarotiny tsy ilaza ny ray fankahalana na fanenjena be fahatany na tsy fitiavana ny ray anina na ray anina fa kosa volam-bahoaka aoka atao tsara tantana. Ny volam-bahoaka tokony averina amin'ny vahoaka fa tsy tokony mandeha amin'ny posy ny hafa na ny hafa ny bénéficie azy. Ary ajanony ity fisolelana lava ty. Isika vahoaka koa tokony hosarotiny. Aza mividy afobe nareo, mividy afobe no ny paradisan'ny sasany. Izy no ho mpanakarena, olo-kafa no mpanakarena, ianareo miaro ny adalana zay ataony. Ary zay no mahatonga ny amin'ny teny hoe aza mividy afobe no ny paradisan'ny sasany. Aoka tsika hosarotiny amin'ny fananatsika. Zany ressource propre interne zany dia volany vahoakany Mahajanga zany. Volatsika complet zany. Tsy fanjakana foibe nanampy atsika fa hetra atsika an-tanàna ao. Fa manino tsika mandeha mangala volan'ny mpiara-mombonantoka na partenariat anaovantsika projet
dia rehefa aveo volan'ny commune zany mandeha aiza zany ve tsy ampasarotiny antsika avelantsika mandehandeha ohatran'izao za kosa mahita tsy rarin'izay ka zay angambany no fanazavana zay apetrako eto samby antsika zany mijery an'izay zavatra zay miandry valy ntsika avy amin'ny andriamatoa be ny tanàna ny Mahajanga hoe hanazava makasika an'ireo asa zay tsy tokony mbola ho vita mbola tokony ampanaovana nefa fa vita dia azavainy makasika an'ireo appel au don ho an'ireo mpiara-mombona ampikazananampy dia azavainy hoe iza nazo an'io marché io oviana nazo marché io oviana vita io asa io oviana natao réception tokony mazava zay zavatra rehetrarehetra zay tsy mihinanam-bolony intsony tsika voaka amin'ny Mahajanga ary isorako ireo namana amin'ny commune urbaine Mahajanga vitsy ny conseillernay ao fa miasa izy ireo isorako any vahoakan'ny Mahajanga rehetrarehetra isorako an'ireo mpiasan'ny commune zay tonga saina fa ilaina fampandrosoana an'io tanàna io ho ilaina fanovana an'io tanànatsika io zay tara miaratsy amin'izao fotoana izao ka mila fitantanana tsara ary atsaharonareo ireo manao asa tandrametaka manao asa zay tsy ampiheverana na mieritreritra ny anambaka voaka amin'ny Mahajanga ampodiko eto ampodiko indraiky indroa anarivony raha mbola député ny Mahajanga voalohany ao aza mitetika andeha angalangalatra fahatany ao na nanao fonao tsy aneky an'izany ao ary tsy aneky olembenanareo ninonina no ataonareo miara mizotra atsika mankany amin'ny fampandrosoana miara mizotra atsika mankany amin'ny mangarahara fa aza mieritreritra hanao boly ambany na hanao coupe ciseaux amin'ny volany vahoaka Mahajanga tsy possible zany raha mbola député ny Mahajanga ao tsisy olona roasinareo zany ao ary vonina iatrika anareo ny tenako nafirinareo hitambatra ao fa rehefa tsy hitambatra nareo amin'ny fampandrosoana ny tanàna io antsika tsy ara-dia mihitsy ninonina ny ataonareo vonina iatrika anareo ao amin'ny rehetrarehetra zay tadiavinareo manaovany mety manaovany marina fa tsika miavana fa raha mbola hitetitetika anao menace intimidation sy ny sisa tsy mampipody afara antsika zany efa be ny sedraitsika fampandrosoana ny tanànatsika ny mameky atsika ajanony ny fampahoriana vahoaka ajanony ny fanambakana vahoaka ataoviny mangarahara ampahafantaro any vahoaka ny volany na ny miditra na ny mivoaka fa aza lamlamona amin'ny sentiment foana ny zavatra atao rehetrarehetra zay izy afatra monsieur le maire maherezanao ovao ny famindra atsarao ny fomba fiasa zany no andrasany vahoaka amin'ny Mahajanga anao ajanao ny resaka comédie isaky ny manao zavatra manao sary mampalahelo manao sary victime ajanony fa tsy mety lehilahy lehibe anao zany monsieur le maire mafy no nanjoaina nanaovanao ahy sahanao ny mamono ahy monsieur le maire azadinonao fa re zavatra nataonao tamin'ny élection communale eny famononana afakano Christian reny scénario regny eny tsy zavatra mandehandeha ho azy efa nomanina reny hoe provoqué afakandro dia rehefa mikitika anao dia gadraitsika satria lasa levé automatique ny immunité parlementaire satria flagrant zao namango anao dia azo samborina dia tonga dia gadraina vitanao zany monsieur le maire nefa mitanjona amin'izany dia mba hahafahanareo manao anty bulletin précoché reto afaka ampidirinareo anatin'ny urne satria nanelingelina zao tamin'ireny fotoana reny nitondrahana mercenaire nikendana nanosika namba hoe ahitana preuve kely hoe nikitika anao fa nefa zanahary tsy tiany ratsy ny anjerany akandrefana anao dia ny antsinana anao vitanao zany monsieur le maire kanefa naizana tsy zany nangina ny tenako ary mbola manaiky mifandray aminareo fa kosa ao anatiny mangarahara sy fitiavana ny tanàna ny Mahajanga mijoroa ohatra ny ataoko na dia efa nigadra aza fidiny vahoaka rehefa aveo satria niady ny tombontsom-bahoaka tena marina ary mbola tohizako hatramin'izao ka ny fiarahamonina atsika sy ny fiaraha-miasa atsika dia miaraka anatin'ny fitiavana n'io tanàna io sy ny fiarovana ny tombontsoan'ny vahoaka tsy azo arebireby izanizany zay angambany sorako atsika nanaraka hatramin'ny farany makasitraka tompokolahy makatelina tompokovavy raha ohatra ka ilaina manaraka mbola ho ampiatsika ny laivitsika satria be dia be ireo zavatra zay tsy nampahafantarina atsika zay efa fantatra atsika amin'izao fotoana zao resaka passation des marchés zany izy io amin'ity taona 2025 ity zany hoe fananany commune madiodio no resaka eto fa tsy resaka fanampiana na vola hafa zay mety avy any ivelany fa tena volan'ny commune ka ilaina ny afantarany rehetrarehetra azy